izao hadisoana sy heloka eo anilanao, sanatria tsy ho eo amilafilanao, fa voafitak'izao tontolo izao. Misy areti-mandoza iainantsika izao, avy amin'ny fijangajangana izao, izany antsoin'ny tanora marobe toa anao, mihetraketrak'izao tontolo izao. Toroy aho, toroy aho, lalana andreseko ny otako, tsy amin-tsabatra, tsy amin-defona, fa ianao Jeso no hanampy ahy. Toroy aho, toroy aho, fa tiako ny hiala amin'izany izay ratsy efa vitako mba ho diovinao, tsy amin-drano fa amin'ny ranao. Jesosy ô, vonjeo aho, fa tiako ny nataoko taminao, naditra aho, narariko, efa mamiko loatra ny eo anilanao. Tsy za raha vao mbola tenenina hoe aza miteny ratsy dia vao may aho miteny ratsy. Nareo tsy ray aman-dreniko a, nareo tsy vadiko, nareo tsy zanako, nareo tsy havako. Samia manao ny fiainany, rehefa tsy tia teny ratsy dia dehors. Mina tohizana foana ny fiderana quand même. Nonanay ny teny masinao. Miarahaba antsika rehetra a. Feno 250 tsika manomboka. Eo anilanao. O ry mpino namako, ô mamifo azy izao, miandry antsika an-tanan-droa ilay Jesosy fitiavana. Tsy sasatra ny nahavitany anao, mila fihavana navy aminao, saingy izaho sy ianao mamila azy. Fiainan-tsambatra no ataon'iny amin'ireo izay teny eo ambarany. Izaho sy ianao no mampiady azy. Saingy izaho sy ianao no te hampiandry azy. Love Ramouch, love, love, love you. Ok, on va partir, on va commencer. Vitantsika marobe ho fantatrao ny ilazana anao fa olombe risy voaozona hatrizao. Ilay halehibeny izay nomeny Ray nirotaka fa toy ny tany ihany no foy hatreo ny sompatra Satana. Iry adanana tiana. Kanefa tonga Jesosy nanavotra ahy, nanaisotra ny ota maro nampanahy. Voasarona ny heloka ka mifa. Bon, on va commencer. Miarahaba antsika rehetra rehetra tratran'izao hariva izao indray a. Asivy cœur foana ny live-tsika dia ataovy réaction a live foana foana ny réaction cœur foana mba évitena ny mpanao signalement satria zareo mi-empêcher antsika tsy hitantarany marina dia elako tsiny aty am-piandohana aloha a. Elako tsiny aty am-piandohana ho an'izay tsy mahazaka teny ratsy satria anaty combat ohatran'izao a il faut le gronder, c'est-à-dire tsy manao zavatra hoe andeha hisafosafo an'zareo tsika na hoe ohatran'izao tsika mila enjana miady amin'ny mafia satria miady amin'ny mafia zany a tsy anjazy zany zavatra zany. Za zao manapa-kevitra eto a tsy resaka ny manodidina anahy intsony satria raha vao hitanareo tsara ny difficulté-ako ato a, hitanareo tsara hoe tena hoe miady aman'aina ahako de rehefa misy zavatra tsy mety a de lasa ao anatin'le olona miresaka ana entourage-ko lasa voakitakitako de za tsy mi-se rendre compte le temps que za mikitakita anazy fa satria trop chargé loatra ny mental-ako de lasa le izy de tsy mety andrareo le izy a satria hoe za foana ohatrany hoe le olona foana zany no voakitakitako a zay sendra anahy eo de nanapa-kevitra tsy resaka aminazy aloha pendant un moment hoe pendant le temps hoe mandra-pavita nyity tolo ity. Entre parenthèse iny atombontsika ny zavatra nisy a androany rehetrarehetra. Merci beaucoup le Léonap. Tsika manomboka zao tsy miraharaha compte fake a, tsy miraharaha tsika zay zavatra manina moa ty izy ity fanaratsiana anahy any ivelany any. Matoa izy manaratsy anahy manam-potoana anaratsiana anahy de favori zany za azonareo mahery noho izy aho zany raha ohatra izy ka mbola manaratsy anahy. Ny fanaratsiana ny Fanirisoa Ernaivo a efa ratsy efa depuis 2015 satria araka ny tenin'ny namako de nindram-bola tamin'ny namako izy a de tsy nomeny a de le namako indray no menaceny a de ohatra ohatran'izay zany le izy a de efa ratsy efa tsy mila ratsiana zany ny olona ohatran'ireny hatraty amin'ny 2026 efa ratsy de reny efa hitantsika tamin'ny déclaration ny Raissa sy colonel Patrick reny daholo. Ao anatiny moa zany za zany efa fantatrareo a ny tetikadiny sy zavatra nataony a de le fotsipotsy iny zany a mbola lazaiko anareo eto koa iny fa nanaratsy anao ambadika ao iny a de asehoko anareo eto a ny MP-any a rehetrarehetra nanaratsiny andreo olona lelafindreo a ry tsy lavy a sy ry i Fanirisoa Ernaivo a alefako aminareo eo satria za tsy adaladalaindriry fotsifotsy raha ohatra ndrika noana maty mosary a alaivo ny volan'olona fa za zany adaladalaindry amin'ny zavatra tsy indriny aina tao amin'le zavatra niainanay sy io Fanirisoa io de indriny no mikapokapoka eraka ny tanàna. De toute façon a plus nareo manaratsy anahy plus ny visibilité-ako a progrès satria zako mila visibilité mila olona ohatra anahako Madagasikara mila visibilité a mila fantatra ny olona rehetrarehetra Madagasikara. Za tsy mpandainga ohatranareo. Ho anareo le miteny hoe ianao ve tsy ohatra ny Fanirisoa koa rehefa aveo hitatatate eto efa ambarako aminareo a moi je fais le combat tsy hi-gagner ho za tsy hi-gagner fa pour la victoire depuis de pour la victoire. Efa teneniko anareo foana izay zavatra zay. Mbola tsy izy se justifie anareo eto aho, fa ho an'le olona vao tonga avy any hoe ah, ohatran'io ny ataony, ohatran'io mihitsy ny efa nirosoa tany, ohatran'io mihitsy ny ataony, ohatran'io. De aleo alohany a tena hoe manaraka an'le pageko hatrany amin'ny voalohany mihitsiny, fa raha ohatra nareo tsy manaraka an'le pageko en voaloha, de taisez-vous, taisez-vous a, de petranareo amin'ny coin nareo, satria tsy mauvais visibilité, mauvais, c'est quoi visibilité mauvais? Non, tsisy visibilité mauvais zany. Rehefa visibilité de marina, manana marina. Matoa ny olona manisy visibilité anahy, fanaratsiana anahy, de za manana marina. Au contraire foana, au contraire foana, sauf ny eo amin'ny fitondrana iarahantsika mahita reo, sauf reo tsara tsina tso fa ratsy. Ie, efa mifantatra hoe tsy pejiny Tojo iny. Donc a ina moa zany naky teneniko anareo teo? Raha ohatra ka hoe hifanenjika lava ato tsika, tsy hoe le sujet ako a hafa, ny commentaire ataonareo hafa, et ça ne sert à rien. Hors sujet foana nareo à chaque fois, hors sujet, hors sujet, hors sujet, de mahakamo be zany zavatra zany. Raha ty andafy zao zany ka na administrative tonga, de raha enjareo tonga nareo, de tsy voaray, satria raha vao sujet anankiray ny resahana, de lazainareo avilinareo sujet anankiray le izy. Mila ampianarina foana zany nareo hoe mila mifantoka amin'ny sujet anankiray. Hitanareo, za zao mbola tsy mivily tamin'ny ligne de conduite ko mihitsy hatreto. Zay ny antony mahatonga na manisy amin'ny Fanirisoa foana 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 amin'ny zavatra tsy mety ataony jusqu'à maintenant ary jusqu'à hatramin'ny farany. Aza mihevitena ho marina fa alefaso ny porofo any ianao aloha, bani any ianao, on s'en fout. De marina ako matoa mitsangana eto, marina fa nareo mipondro, nareo no tsy manana, nareo fo fisainana. Ho anareo zay contre ny zavatra teneniko eto a, de nareo fo fisainana nareo, de on s'en fout de vous, fa zahako tsy maintsy miteny eto foana, maraina, tandro, ariva, tsy maintsy. Raha mbola za mandoa an'ity forfait ako ty, tsy maintsy zahako tsy maintsy miteny eto a, na inona na inona ataonareo an'ity. Raha mbola telefoniko ty, telefoniko fa tsy telefona anareo. Raha mbola tranoko ty ataoko naovako live, raha mbola tanako ty anoratako, ka mbola maheno zavatra hoe tsy normal amin'io fitondrana io zao a, be de be ny liste atao amina ato a, be de be ty zavatra ty. Voalohany indrindra a, mitodika voalohany indrindra ihany am'le PRRM, mitodika voalohany am'le PRRM sy amin'ny le Mamitiana Rajaonarison a, le PM vaovao, le PM vaovao a, manana fikasana an'olo. Sokafy tsara ny sofinao, ny PRRM sy ze mercenaire anao ato afaka meno live-ko. De le PRRM zany zao a mila mieno an'ity zavatra ity, sokafy tsara ny sofinao. Le Mamitiana Rajaonarison, araka ny information azoko a, averifienareo a, dia mikasa anao a ampiakatra ny sakaizany a deuxième bureau-ny a ao amin'ny directeur ny ao amin'ny lasa directeur ny Samifin. Ny ino ty izy? Ao amin'ny service de renseignement a finance. De zany zavatra zany zao tsy mety, satria lasa kilalaona vody le fitondrana, lasa kilalaona vody fa tsy lasa kilalao, tsy fitondrana firenena, peuple 30 millions, 30 millions de peuple, fa lasa kilalaona vody azonareo zay hoa. De ty am-pandohana de tonga de dégage, dégage zay tsy mazaka teny ratsy ato, fa ato tsisy dadatoanareo na nentoanareo ato a. Za tsy mamanareo, za tsy zanakareo, za tsy havanareo a. Tsy ifampiteniteny ny dia le eto, ary tsy ifandangolango, ary tsy ifanafosafo. Reo olona reo tsy manafosafo anareo rehefa mamoaka volamena. Androany zao nisy volamena 230 kilos nivoaka. Fantatrareo ve zany? Fantatrareo ve zany a? 240, 230 kilos nivoaka androany ny volamena, fantatrareo zany a? Donc du coup a, ato tsisy hoe aza miteny ratsy, aza zao miverina indray mialapory, mialapory PRRM, mialapory Mika zay tsy mahazaka an'izany de mipitsiky miverina io ohatry nanaovanareo any Rajoelina. Nareo pire, pire, tena pire no Rajoelina nareo. Ao anatin'ny 2 mois nareo efa milliardaire daholo, nefa ny Rajoelina lazainareo fa 16 ans tsokofoninareo daholo avy eo ny zavatra rehetrarehetra efa vita tany. Zay le hoe hors sujet, hors sujet, satria nahoana ny antony tolomana nanalana ny Rajoelina? Mbola averiko foana fa tsy hamerenana ny zavatra nisy teo aloha, fa nareo mbola lombolombony, nareo mpitondra reo lombolombony. Fantatro zany manatsoa, henoy tsara zavatra teneniko fa kamo be amerimberina. Efa hoe sipany no andeha alefany eo ony, mila vérifienareo zay. Ary ny tena loza de efa manao menace le vehivavy a, androkandroka olona ao. Zay ny fitarainana azoko aty ka ho anao Andriamatoa PM Mamitiana Rajaonarison, tsy kilalao ambody a ny firenenay, azafady tompoko, tsy kilalao ambody ny firenenay. Mbola manamafy an'izany déclaration PM ty Patrick, colonel Patrick teo. Promotion nareo, aza manaiky influencena ianao, influenceny Daya sy teny ary i Fanirisoa Ernaivo. Fa raha ohatra mora influencena ianao a, de araka ny teninay teo de 72 heures konkoa ianao de efa mila mametra-pialana, satria tsy mila olona maivandoha ohatry ny volom-borona ny firenenay. De raha misy ny fisafidiananao an'io vehivavy sipanao io hoe atao directeur SAMFIN, de tout de suite après an'ity information azoko ty, tonga de esory raha ohatra ka mbola tsy nataonao. Arahaba soa, arahaba tsara, vita, c'est terminé. Fa raha efa nataonao, tonga de esory, satria menace olona hoe tsy maintsy anala mpiasa be dia be ao. Non, tsy izany ny fiainana, fifampiresahana ny fiainana raha misy zavatra tsy mandeha am'le société, fa tsy hoe tonga ianao a de anjakazaka, de androkandroka an'izay tsy mifanaraka ny sitraponao na tsy mifanaraka an'izay magoy andeha ataonao ao. Tsy izany mihitsy. Ina koa ny tiako tenenina anareo teo a? Misy olo azoko ny information mikasika ny resaka kolombody ohatran'izay ihany koa izy ity, resaka ny ministera ny fitsarana, ny fahasalamana. Misy dokotera maromaro a, médecin chef a, sy ny sisa. Captureko le izy de alefako aminareo eo, de publieko a. Nangataka anao hoe mba resahana le ministra ny fahasalamana. Le ministra ny fahasalamana tsy manana capacité ho ministre, tsisy expérience, tsisy spécialisation, tsisy ninininina. Be dia be zavatra ny DTN zareo ao. De ny problème, rehefa manao mission a, de ny docteur médecin chef, ny docteur rehetra nasainy manao cotisation anazy a, andoavana ny hôtel a, ny sakafo a, sy ny sisa. Ka mitaraina ny dokotera mba tsy re tsy amerenana an'iny ministra ny fitsarany, ministra ny santé iny eo tsony. De toute façon efa malaza le ministra ny santé a, fa rain-janaka ray am'ireo dimy lahy ao amin'ny fitondrana reo ny rain-janany eo. Le teneniko anareo hoe tsy kolombody le fitondrana firenena, sahazanay mihitsy le fanilikilianareo mamerina anay aloha ny, c'est pas grave, fa zao fotsiny teneniko anareo: tsy kolombody hoe vody atakalo place na renin-janak'izy na sipanizy na sipanizy. Ohatran'izay koa nen'le José a, manambady aman-janaka any Afrique du Sud a, no commandement a, manao ny perquisition rehetrarehetra a. I Fanirisoa a no misigné fotsiny a, de izy manao ny commande rehetrarehetra ary dari dari indray. I José io a, voalaza ao anatin'ny fanambarana rehetrarehetra any a, na Raisana colonel Patrick a, fa sipany Fanirisoa. Tsy kolombody akia, tsy kolombody le fitondrana firenena. Telo zay a, ankoatra ny affaire PRRM. Mbola tsy te hiteny betsaka ako. Satria miaro ny ainy ny vadinao mariage-nao ahako a, i Madame Lalao. Dia tsy hiteny betsaka ahako momba an'iny. Fa satria izao, anjaranao a no mitondra, dia anjaranao a miezaka mamily a ny comportement ny tsirairay. Fa tsy izao fatina makorelina sy jolamboto rehetra milelilely olona ivelan'ny mariage rehetrarehetra izao a, dia hoentinao amin'ilay fitondrana. Fitondrana ilay izy a, fa tsy affaire personnelle hoe inona nareo fa mpinamana mpirahalahy mpirahalahy ao anatin'ny caserne ao na ohatran'izany dia izay tianareo atao. Non non non, anatina fitondrana ilay izy. Dia anatin'ny fitondrana mila exemplaire nareo, mila nareo a tsy voarakaraky ny olona maso na ho remarquen'olona hoe ino ohatran'izao comportement n'iny. Alefaso karahanareo a, alefaso karahanareo na commentaire na réaction. Dia ohatran'izay zany ny fandehan'iny a, tsy vitany hoe manan-janaka amina olona efa manambady a, le ministra ny fitsarana taloha iny a, fa mbola miaraka amina vadin'olona ihany koa. Miala tsiny a, fa azo tenenina izany zavatra zany a, ary antony dia zao complicité amin'ny fanaovana perquisition a ry zareo, zay le antony. Tsy de hoe hiditra am'le filelen-dry zareo any ambony fandriana sy ny vodiny zareo loatrany, fa le izy complice ao anatin'le fanaovana afera maloto ho an'ny firenena mihitsy no olana, any le olana. Raha miara-miasa amin'ny olona hafa izy ohatra, mba hoe fantatra fa miara-miasa, mety tsy hitovy hevitra ireo, mety hifampiresaka ireo, ah tsy mety izao ataontsika izao fa ohatr'izao, fa ny an-dry zareo tsy izany, fampilely ihany zareo a, dia ataony ohatran'izay koa complot ohatran'izay konko ny firenentsika. Non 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 non, tsy mila mandeha manaiky an'izany zavatra izany hatramin'ny farany. Azonareo zay? Ah, aleo atao mazava tsara. Teny gasy mazava tsara zany. Aleo miteny ratsy toy izay manao ratsy. Miteny ratsy zany, ny sainareo ny ratsy matoa nareo tsy mahazaka an'izany. Aleonareo mihaino an'izany toy izay nareo ataon'olona mpimamba ohatran'izao volamenanareo. Manao ratsy nge zao e. Donc, resaka Air Mad, maninona no tsy hetsehan'i Fanirisoa tamin'izy mbola teo ny Air Mad a? Mbola Akbarali ny ambadika, ny Airline, ny Airlines, tsy haiko ny fitenena azy. Maninona no tsy hetsehan-dry ilay izy tamin-dry teo? Dia inona izany no mbola ilaina an-dry eo koa? Mbola hangoron-karena miliara sy villa dimy indray? Dia efa nalefako anareo tao an, le resaka villa-ny. Ain. Alefantsika tsikelikely ity zavatra ity. Nalefako anareo any ilay izy an, resaka hoe ni-captureko ilay izy dia ni-publieko anareo ao hoe tsy manana lova ilay Fanirisoa fa izy ihany manamarina ny tenany hoe manamarina an'ilay villa izy izany. Izy izany an mieritreritra hoe hiala amin'ilay resaka villa, kinanjo an amin'ny maha tsy intelligente anazy an dia manamarina izy hoe misy ilay villa nefa misy ny olona akaiky anazy an mahafantatra tsara ny fiainany hoe tsy nanana trano izany izy, tsy nanana trano izany izy nitsoaka taty andafy fa mahantra kely mipetraka tany aman'olona, mipetraka tany aman'olona, nanana trano izy ko nipetraka tany aman'olona an. Efa voamarin'ilay havany ao daholo izany rehetra rehetra izany. Donc izy ihany nanamarina an'ilay villa satria teo ambanin'ilay comment ambanin'ilay publication-ko mihitsy izy miteny hoe teneno an'ilay olona nanao an'ity publication ity fa mbola tsy ministra dia efa nanana trano. Dia voamarika an'ilay havany voamarina an'ilay havany teo A dia Z hatramin'ny nipetrahany, adiresy nipetrahany, toerana nipetrahany a, fa tsy nanana trano izany izy alohan'ny ministre anazy, c'est à dire izany a, raha misy ny fitsarana Fanirisoa dia izy ihany no vavolombelona ny tenany hoe oui manamarina fa manana an'ilay trano. Voilà. Momba ny Cello, Cello a, dia miteny an'ity aho zay fa ty a, ho gadra lava koa nefa raha an'ity. Ary za tsy hanaiky mihitsy raha vao ohatra ity ka tsy miditra miverina any am-ponja rehefa tonga io fotoana io aho. Tsy ho eo intsony ireo olona nonono ity sy le lelafiny ity ireo. Ry Cello, iza Cello iza ny anaran'izy iny teo? Tsy manana droit ty maka caméra ny Raissa any am-pigadrana aloha déjà. Fa nampirisihany procureur Narindra ity. Hiresaka momba an'le procureur Narindra mpanao jombilo iny ahako, le mpividy bandy kely iny. Mbola kolombody daholo ny resahako anareo eto e. Kolombody hatrany amin'ny tribunal le izy, satria le milaza ministre ny la justice mihitsy no manao le kolombody. De normal be a, olona samy tia kolombody no miaraka sady même longueur d'onde no ao anatin'le filinina te hanamboatra sy te hanao le corruption, abus de pouvoir. Abus de pouvoir ny anaran-dreny a, fakana vidéo anaty prison reny. Olona savaina mila manana ny mila ny consentement le olona foana vao afaka maka sary na vidéo na inona na inona. Reny efa natao le Fanirisoa le publier le Miaro Rama tamin'ny Rina Rakotomanga. De efa niteny aho hoe tsy mety na de migadra ry izy, tsy azo ataonareo an'izao izy. Donc du coup a, ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay ny kolombody rehetrarehetra, za tsy mipartage le vidéo satria tsy afaka partageko le izy, satria za tsy manjary mi-offenser any i raha isaza. Fa iny vidéo iny tena vidéo tena illégal iny, tsy azo atao iny. Ry le Selo ty, iza ny anaran'le Selo teo, iza meo anaty Fernand io a, tsy amelako hatramin'ny farany koa io, fa mila miverina any am-ponja any io a. Fa misolelaka loatra, tsy journaliste fa mpisolelaka vody. De ho an'i Selo Fernand a, avereno ny vola fa vola Raissa. Mbola vidina tôbila izezizezitiavany ty iny, avereno ny volany. Io procureur Narindra le lafiny ty reo a, tsy ho eo mandrakizay koa reo. Mila atao koa fitoriana an'io procureur Narindra io. Efa tadidinareo tsara ny zavatra nataon'io tamin'le resaka Fenohasina Ambohimalaza. Hainareo amin'izay zao mampibloquer an'le Ambohimalaza avy amin'ny kalalika vavy io. Hainareo amin'izay mampibloquer an'le Ambohimalaza. Lié daholo zany zavatra zany. De oviana tsika andeha hanaiky an'izany zavatra zany? Lié daholo zany zavatra zany, de tsy rarahiantsika vahoaka madinika. Donc tsy mila olona ohatran'izany eo amin'ny fitondrana, fa mila olona honnête ary sincère, tsy hypocrite. Fiarovana iny procureur Narindra iny any afera Ambohimalaza, Ikala, Fenotay. Tadidinareo izy mihitsy mandeha mamangy an'i Fenotay any amin'ny hôpitaly, dia izy namorona hoe ah mbola sous mbola any amin'ny réanimation i Fenotay fa mbola tsy afaka mivoaka. Izy, dia izany no mahatonga an'io bloqué io konko le aferana Ambohimalaza, arirarira foana, arirarira foana, arirarira foana, satria efa nisy deal natao tamin'ireny. Dia vao may miaraka amin'ity bulldozer anareo vaky pneu ty. Dia ireny ve PM mbola averina eo? À partir ny déclaration nanomboka omaly sy ny dénonciation nanomboka omaly, j'espère hoe ianao efa hiova hevitra. Fa raha tsy izany nareo paopaiko vararaka ato. Pire noho i Luc Hervé aho. Tsisy idiran'ny hamanjako, tsisy idiran'ny ny habihako, fa popaiko fotsiny. Manala ny frustration-ko aminareo aho. Araka ny tenin'ny ny fako ny ampombo miteny hoe eo ihany ny fetra manompanopa dia opaiko, opaiko, opaiko. Dia efa miteny aza e. Ka zay ry Selo Fernand a. Avereno ny volan-dRaissa, reste le vidina tomobile. Sady mpamadika. Tena foana no au courant voalohany rehefa hisambotra an-dRaissa. Inona ny but? Inona ny tanjona? Le substitut anankiroa niaraka tamin'ny anona, niaraka tamin'ny Kiala Makorel, procureur Makorel mividy lehilahy iny. Le narindra iny. Misy nareo saina fa tsy hoe ahazo vola kely na 10 000, 1 million, 2 millions nareo de manao zavatra illégal ohatran'ireny. Inona ny contexte atao anatin'ireny arany reny vidéo reny? Ok, hovakiko aminareo an. Hovakiko aminareo a. Bonsoir Tahina, izao ny contexte na mahakasika an'ilay vidéo aparitaky Selo iny. Après ampamoaka dia nandeha tany amin'ny prison i procureur Narindra sy substitut roa ary ny GDC. Roa, anao fouillage hoe mody zay ny motif, nefa anao négociation hoe ho avoaka ianao fa tsy maintsy manadio any Daya sy procureur Narindra, dia tsy manaiky mora isa, dia io nanaovana vidéo tezitra manopanopa io. Normal izy manopanopa anareo, anaovanareo négociation izy a, de tsy mety izy. Ahoana moa izy nanao négociation anareo fatina mafia, fatina olona corrompu, mpiasana tribunal ianao mandeha manao corrompu? Hitanao tsara zany hitoriana ianao zany ry procureur Narindra. Asa mihaino an'ity koa ny ao ampaky ao na ahoana koa, mila mihaino an'ity nareo. Jerevo tsara ny olona ampiasainareo fa tsy mendrika ny ho mpitsara. Jereo tsara ny olona ampiasainareo fa tsy mendrika ny ho mpitsara. Mazava anareo zay fa tsy hoe mpitsara de manao zay tiany atao. Non, ataovy ohatra Fanirisoa. Fanirisoa mila soronareo konkoa mampitsara anazy satria tsy légal zavatra ataony. Efa trop tard ny appel, efa trop tard ny annulation, ary rehefa didim-pitsarana de didim-pitsarana mandrakizay doria, amen. Tsisy hoe didim-pitsarana annulena zany. En plus nitsoaka 7 taona taty andafy, tsy niatra taminazy le didim-pitsarana. Tout de suite de tonga de hoe afaka izy, mila veriny reny zany rehetrarehetra zany a. Antony bloquenareo a andraisa daholo a sy colonel Patrick. Za tsy raharahiko nataonareo mandrakizay ao ary io liste rouge io tsy raharahiko, tena tsisy raharahiko an'izany marina e. Manam-bola andehanana any ako, tsy aleoko mijery jery toeran-kafa. Sady mbola lalana ratsy. Rano rampotaka, insécurité, ny avion lafo, mandeha Nosy Be na mandeha Sainte Marie na mandeha Tamatave lafo velona zany rehetrarehetra zany. Qu'est-ce que je me fous là-bas? Tsisy raharahiko an'izany mihitsy. Toy izy ihany ny kolombodinareo ao. Fantatra ange zao fa ny fiainanareo ao a kolombody daholo e, manomboka any amin'ny président, manomboka any amin'ny PRRR ka hatraty amin'ny ministre, ka hatraty amin'ny procureur. Zay a nahatonga ny fikala Fanirisoa miteny hoe aza mbola asiana mafy aloha i Alban a sy procureur Narindra fa mbola ilaiko satria hiaraka hanao magoy, hiaraka hibloquer any Ambohimalaza. Ianareo fianakaviana Ambohimalaza, mila mihetsika nareo. Ampy anareo izay vavavavan'izay hoe mendrasa fitsarana na 10 taona ary. Ampy anareo izay vavavavan'izay hoe za angaha namono ny havanareo fa andana tedavy Rajoelina fa izy toriana fa izy namono ny havanareo, nefa izy mitatatata ohatran'izao taty. Nataony tohatra fiakarana ny havanareo maty. Mila mandray fepetra nareo amin'ny mikasika an'izay. Torio izy, be dia be mihitsy ny zavatra ny azonareo ataonareo preuve any. Alefako aminareo ry lien nanaovany cagnotte tamin'iny hoe akana avocat. Alefako aminareo. Mila mitory nareo satria normalement tsy azo atao a ny miexploiter fahorian'olona na anaty faiblesse-n'olona ohatran'ireny. Tsy azo atao a ny hoe andao ty atao an'izao a atao fitaovana politika. Mila mitory nareo. Mila mitory nareo a. De takio a ny valiny analyse any Maurice, any amin'ilay hôpital. Zo anareo feno zany zavatra zany. Rehefa marary ny olona iray de manana zo a mitaky a ny valina analyse. Raiso aloha mafana. De inona koa ny haiko teneniko anareo teo? Be dia be ato fa andraso aloha a. De io José io zany am'izao a misy aferana V8 zay konkoa zany ato am'izao. A ny aferana V8 ato a any Papasolo ao amin'ny Abibo. Misy te ataondry José indray a alefaso ny karanareo fa misy mananina, alefaso ny karanareo fa misy signal, alefaso ny karanareo haingakaingana fa misy signal, alefaso ny kara. Misy aferana V8 a, mila ataony ry José a, sy Fanirisoa a, perquisition amin'ny Papasolo ao amin'ny Abibo. De manao menace a, an'ny gendarme ao amin'ny Villa Verte a, i Fanambinana Heritiana. Zay tononiko rehetrarehetra eto a, henonareo ao amin'ny vidéo amin'ny colonel Patrick daholo. Faharoa manarakaraka an'izay a, ampisotroany fanambinana, apprécier fanambinana Heritiana ny miaramila mandeha misambotra an'le polisy tany, le miaramila tany a, de ataony manao a extorsion a d'aveu a, de ampisotroany pipi, ampisotroany amany. Taiza tamin'ny fiainana misy an'izany? Taiza tamin'ny fiainana misy an'izany hoe mampisotro aman'olona zany? Nareo zao a, tsy nisy tao anatin'ny 65 taona zany mampisotro aman'olona zany. Nareo miteny foana hoe avoay momba an'izao an-dRajoelina, avoay momba an'izao an-dRajoelina. Inona ny nidiran'izany intsony? Fiainana zao ny jerena satria izay nanalanareo an-dRajoelina teo. Andehananareo fahamarinana. Hoe corruption, afaka ve zao corruption? Aingana manontany anareo, afaka ve zao corruption? Afaka. Afaka ny corruption zao. Afaka corruption zao. Vao tamin'ity herinandro ity nareo namoaka 230 kilos. Ny ST navoaka ny kala Fanirisoa avy izy namoaka ny ST iny. Tsy adala mihitsy ny procureur Alban iny, procureur général iny a, manao sora sonia ery ambany. Mbola tamin'ny androny iny. Fa mpetsara velatsihy vehivavy mpandainga ao anatin'ny page-ny ao. Zay koa ry vendrana sur donto isany de mankasitraka madame la ministre e, ndao hiverina e, patati patata. Tena hoe ça va pas mihitsy. Alaina indray zany io V8 ny Papasolo io de atao aiza ary Fanirisoa sy José atao aiza? Zao no lazaiko anareo vahoaka a, nepaleo daholo ireo olona ireo, aza avela mi-échapper eo zany ireo, ohatran'izay nataony taty. Aza melana, aza melana. Fa iza moa zany ty Fanambinantsoa Heritiana ty zany izy ty? Araka ny vidéo ny colonel Patrick koa dia misy ny 124 milliards any amin'ny banque centrale any Majunga. Io affaire 124 milliards io a, mila jerena koa io. Aiza io? Aiza io vola io? Aiza? Aiza io vola io? Aiza? Mila jerena io. Mila jerena daholo zavatra rehetrarehetra fa tsy avela fotsiny am'izao hoe reo ny eo a de anazy aloha zao a, ny teo aloha raha ninana non, tsy izany le fanarahana tamin'ny tolona hoe ndao alany Rajoelina de ndao koa tsika hihinana. Ça va pas, non? Aza manao lohana pokaty sy lohana andevo ohatran'izany. Tsy izany ny fanarahana tamin'ny tolona hoe ndao esory ny Rajoelina de ndao koa tsika hihinana. Tsy izany. Fanovana rafitra, jiro sy rano, sosialim-bahoaka, corruption, impunité, abus de pouvoir. Zany rehetrarehetra zany mila ovana fa le izy tsy voaovanareo fa nareo mihitsy milomano ao anatiny. De izy le olona mitabataba ohatry ny ataoko izao taty a, ny tonga ao amin'le toerana de milomano ao anatin'le zavatra, tsisy ny appliquer-ny le izy na ray arany. Izy milomano anatin'ny impunité, izy milomano ao anatin'ny abus de pouvoir, izy milomano ao anatin'ny corruption. Ka tsy possible zany zavatra teneninareo zany. Jerenareo tsara zay 180, 124, iza ny tompon'andraikitra an'izay 124 milliards zay izy. Resaka ataon'ny Siteny a, hoe misy 3 milliards de dollars ao anatin'ny banky, ao anatin'ny banque centrale. Anaovany propagande be ao anatin'ny page-ny ao. Tsisy dikany rangahy ty zany 3 milliards de dollars zany a. Tsisy dikany zany. Volamena firy taona navoakanareo tao anatin'ny 2 mois, 3 mois zany no misy dikany sy misy valeur-ny. Fa ianao moa zany a, olona docker teria sotro tery ianao zany, teria ninona ty izy, docker ny asanao zany taloha e, de mpanaonao aferafera ohatrindry Daya io e, de io ianao fa lasa pe lasa panina, lasa panina zany ianao, satria Grand Sud zany le ataonareo am'izao e, de manao alasafay mihitsy nareo a am'le fitondrana kolombody a, de fitondrana affairiste mafia a, de fitondrana lohana jiolam-boto zay zany zavatra ataonareo zao. Ny ZNZ a, mangataka ny ZNZ ako a, iza le bandy kely Herizo iny, midira ianao MP aminah Herizo a, fa misy resaka tokony atao aminao momba ny dénonciation rehetrarehetra nataony Raissa omaly a. Mila mitory ianao mba ahafahany Raissa ao anatin'ny gadra, satria Raissa a tsy tokony higadra raha ny dénonciation any nataony Raissa sy ny zavatra rehetrarehetra nataony Raissa. Zany hoe dénonciation nataony Raissa miaraka amin'ny taratasy rehetrarehetra any amin'ny Raissa no preuve andehanana hitory any Fanirisoa Dayakofali, procureur Narindra. Ireo ihany a miaraka amin'ny proof rehetrarehetra reo ihany a no afaka manafaka ny Raissa, satria ny antony de zao: ireo olona ireo no manana complice ao anatin'ny afera be de be izay atahoran-dry zareo indrindra mikasika an-dry zareo reo aferany amin'ny Raissa reo, resaka karana, resaka fanodikodinana volamena, resaka vola, fanodikodinana zavatra 1000 milliards ao anatin'izany le banky azianina. Mandray contact anahako le olona tena mandataire an'le azianina, ateneko anareo zany fa mbola tsy nivaliko izy, satria zao ny aferan'io azianina io. Fanirisoa no bloqué an'io zavatra io, an'io io mandataire io. Zany hoe ny tompony le banque nanome mandataire zany, ny tompony le banque nanome procuration anahy, de za no manao an'le zavatra, de i Fanirisoa no bloqué anahy, tsy afahako manao an'le izy, nefa le vola mandeha 80, 181 millions de dollars zany nandeha averinareo eo zany, ry PRRM, ry Mamitiana le PM, olona ohatran'izany, satria zany raha merina zany nareo, amerina ny kala Fanirisoa, de hiara-hihinana an'izay vola zay sy zay afera zay zany nareo, miaraka amin'ny afera karana rehetrarehetra, ka zay tsy hanaiky an'izany. Marina marina foana, avoay ny marina, avoay ny marina, avoay ny marina. Ka mila ny Herizo amin'ny ZNZ za a miditra MP amina iresahana momba an'ity zavatra ity. Fiarovana ny ainy Raissa. Raissa tadiavin zareo vonoina. Ka zahay tsy hanaiky. Avoay Raissa. Allo Raissa. Aka visa pour asile politique. Satria de fofoin-dreo ny ainy. Zao no lazaiko anareo a. Aza avelanareo mivoaka librement eo io Fanirisoa io sy Teny Daya. Hitanareo ny anaran'ireo nomeko anareo iny? Sans domicile fixe, sy Teny Daya, Fanirisoa, sans domicile fixe. Plus tard. Donc Mila henjakenjana amin'izao aferana mafieux be mpampitatana Madagasikara zao, sady aferana mafieux na resaka vody. Zay ny zavatra misy ao Madagasikara. Ankoatran'ilay zavatra noteneniko an-dry Gasikara Fenosoa ireny hoe sipa no nataon'ny directeur ny région ao Itasy. Efa noteneniko anareo izay zavatra izay. Sipany. Fisipasipanareo ataovy ivelany le fitantanana ny firenenay. Tsisy hiditra ny vie privée anareo mpisipasipa sy fililenareo any avelany any mihitsiny fa ato anatin'ity fitondrana firenena ty non et c'est non. Mazava? Tsisy hoe sipako Tahina dia andeha ataoko secrétaire na hoe sipako Tahina dia andeha ataoko anary. Tsisy. Sipanareo ataovy any ivelany any fa tsy ze olona retraretra asisinareo a retraretra ity dia ataotaonareo amena andraikitra ao daholo. Partagenareo a le vidéo an'i Colonel Patrick teo. Misy zavatra be dia be important any anatin'iny déclaration iny, dénonciation iny a. Dia Partager-nareo max ny zavatra ataontsika rehetra rehetra. Raha tia tanindrazana nareo an, dia miezaha nareo an mi-defendre ny zavatra tsy rariny rehetra rehetra ataon'ireo mafieux ireo an, ireo karana ireo. Izany colonel Patrick izany an, tambatambazan'ireo vola, ireo karana ireo surtout le filatex, le karana tena manjakanjaka be ao Madagasikara ao ireo, le mafia ireo. Ireo no atao hoe oligarque. Karazana fikambanan'olona vitsy ny oligarque, mi-influencer, mi-pousser an mpitondra, manao marionnette ny mpitondra, ahafahana ahafahana mana mamoaka volamena, ahafahana mamboatra antsika, ahafahana manao ampihimamba ny harenantsika. Izany no tatatatany kala Fanirisoa taty, zao izy anefa ny milomano ao anatin'ilay izy. Marina daholo ny telin-dRaisa iny. Tsisy IA zany eto koa zany manao live aminareo de IA zany eto. Tsisy IA zany reny fa Raissa en personne reny. Faharoa manarakaraka an'izay an, ampihainoako anareo ty tenin'i Ravonikazo ty. Ndraso aloha. Tsy mety zao zavatra zao an. Tsy mety zao. Aleo nareo hopahopainy any. Mazava? Zay. Aleo nareo ataony any. Io le procureur Narindra io manao bleu bleu io. Ndraso aloha. Ndraso, ndraso. Tsy io. Ndraso. Zay. Io, ndraso. Zay. Sahaza tsara zany ry sahaza tsara zany ry milely bandy kely ry procureur Narindra. Sahaza tsara io le procureur Narindra io manao bleu bleu io. Manao bleu bleu io le procureur Narindra tsisy saina mpaka bandy kely. Io izy io. Ao izy ao. Io. Sahaza tsara izay. Sahaza tsara izay, afa-baraka tsara izay. Vehivavy tsisy saina tsisy fotony. Procureur miseho nianatra nefa olona maivan-doha imbécile. Azonao tsara izay. Ataovy matevitevina ny fitorianao anahy. Fa tsisy irarahiako an'izany. Fa ianao mitady anao inona koa? Ianao koa afaka toriako satria manao abus de pouvoir. Ianao no iza no andeha ho impunité? Ho an'izay tsy mahay izany impunité izany an, tsy andairana sazy ny dikan'izany. Tsy ho voasazy olona tsy ho voasazy. Ary tsy possible izany olona tsy ho voasazy izany. Manao abus de pouvoir izany, tsy mety atao izany nefa ianao mpitsara. Ramatoa vodin'omby tay, aleo ianao hopahopaina any. Mpanao jombilo. Zay angamba ny nisaranao amin'ny vadinao mety leo anao nanao jombilo milelilely bandy kely. Raha za koa ianao zanakao lahy lelena. Raha miteraka lahy ianao. Mahatsiravina. Kolombody. Resaka corruption. Zany mahatonga zao rehetra rehetra zao. Rehefa tsy manaiky any négociation anao nga lay olona de filofilomena. Le cello amin'izany de manao an'izay tiany ataony koa ohatrin'ireny hoe handova an'ireo fanjakana reo izy. Tena indray aloha ry cello de tsy hamelako hatramin'ny farany raha tsy miverina any. Rolly ray, tena ray, verina any am-ponja. Mazava? Fanirisoa, tsy avelanareo mi-échapper eo io. Nepaleo, ataovy izay ahitanareo, midirinareo amin'ny balançoire. Ao an, fangalan'ny zokin'ny Fanirisoa, tsy lavo versement en milliards isan-kerinandro. Forceo ao amin'ny balançoire ao. Forceo manodidina ny Fanirisoa, aiza daholo le villa. Ho an, bien mal acquis ireny, ho an'ny vahoaka malagasy. Ataovy ohatry ny nampirisihany hoe dory ny clinique e, dory ny Raholdina e, dory zao, ato daholo ny preuve ny zandrika la Fanirisoa. Ataovy koa ny anazy. Tsy maintsy hitanareo zany. Amin'izao tsika miteny zao a, misy information azoko a, Kala Fanirisoa no mitavana ny zavatry Bemolotra, Lalatiana, amin'izao. Manao dialogue zareo hoe alaiko ny anao ty de tsy enjehako ianao de zao ianao de zao ianao. Ohatra zay koa kala izy ty izy Lanto Rakotomanga. Nepaleo any koa Lanto Rakotomanga. Tsy orange tena izy zany iny fa orange mpiaraka amin'ny Ravatomanga iny. Mpamadika iny. Ka raha nisy ny nampiditra an'i Rolly tany am-ponja dia Ravatomanga no hono ny nataony Lanto Rakotomanga dia inona moa no idirako an'izany Rolly? Fa nga ianao no iza? Ho hitanao zany. Ho hitanao zany ny divulguer ny information zany. Sady ho hitanao tsara zany. Ho toriko ianao any Madagasikara. Averiko any am-ponja any ianao. Any ianao mamita ny fiainanao, maty any ianao. Mazava aminao zay. Taovy miteny hoe nge iny anabavinao body fabry iny e. Efa capturé ato daholo ny complicité anareo. Mifanazava ry amin'ny tribunal ry tôt ou tard. Fa ndeha any tribunal aty andafy a, azavaiko anareo. Tsy ohatry ny any amintsika hoe androany manao tribunal de rahampitso diffèrement de tonga de iny iny fa ava namanaman'le mpitondra na hoe omena mily, omena vola na omena zao de tonga de migadra. Tsy izay ny fandehany aty. Miandry. Misy procédure rana aty. Ça peut aller jusqu'à 4 ans, 2 ans ianao vao ampanantsoina. Ka samia velona aina soamatsara fa ho apotrako aminareo eto ny marina rehetrarehetra. Tsy izay tenin'ny compte fake konko natao ato. Io ilay kala procureur io, io mividy lehilahy io, io tsy menatra, io mihaninkanina ery kala be kibo ratsy io. Tsy menatra. Alefaso aty aminà sex tape-n'ireo ry bandy kely a. Novantsika anazy. Marikoriko na mijery tay anazy ary. Resaka ambika herilaza koa. Ahoana io resaka ambika herilaza io? Efa mi-publier-ko ao io. Ahoana io? Avoay io. Ty moa zany dia miteniteny amin'ny tsisy dikany foana ty ramatoa ty. Mpandainga, mpandainga. Araka ny tenin'ny Madame le Ministre tamin'ny interview omaly dia hoe. Io, io tratran'ny détecteur de mensonge izy io. Prise en charge izahay nefa izahay izao mbola tsy. Zany ny kilalao ataonareo an, amin'ny firenena firenenay ohatr'izany. Inona moa ny irarahinao an'izany ry Luc ry Hervé Marc allez dégage. Matoa ianao mbola mihaino teny-dratsy ato. Important aminao izany ilay teny-dratsy. Matoa ianao mbola manaraka anah ato. Io koa Tena tsy nety ny affaire-nareo tany ambadika tany. Henoy tsara voninkazo a. Tsy mifanaraka tany ambadika. Raha voninkazo koa ato a efa mahafantatra ohatran'izao zavatra ataony ato. Nareo dia entinareo le izy, eritreretinareo fa ho lasa ho raharaham-pirenena. Ny tena loza nefa tsy raharaha politika akory le izy. Voilà. Ary zany vao mainka grave noho ny omaly. Voilà. Ny différence entre an'ireto sy ny omaly fotsiny, ny an'ireto mivoaka daholo. Voilà. Zay atao. Ary ny an'ireto tsy naharitra 10 taona akory fa bonheur de efa io fa miady an-trano. Zany le manjary tsy hita e. Manjary tsy hita le zavatra raisiny, le zavatra ataon'ny tena mpitondra fanjakana fa scandale mivoaka ry ananina ry. Milaza hoe misy olona kivy an. Kivy mihitsy ny olona ka. Tena marina zany de zao e. Anjaranareo zay voatonontonona amin'ireny no mijery ny comportement na attitude tokony atao. Hainareo ny tiany tenenina? Le ozy izy hoe le omaly tonga de. Toerana tsy nentina. Manjary tsy hita le zavatra ray omaly. Ary zany vao mainka grave noho ny omaly. Reto ozy raha voninkazo grave noho ny omaly. Le omaly tiany tenenina le tamin'ny andron-dRajoelina. Ary nendreto ozy izy vao haingana kely sady miady an-trano. Satria nendreto tsy saison sady tsy mifanaja fa miady an-trano, miady an'le intérêt personnel. Azonareo? Reny hoe mety hifanaraka ihany rehefa avy eo hoe bon, ataontsika marimaritra iraisana ary ana 700 milliards ho anao de 700 milliards anay de zao de zao de tsika gasy manina enganiny ato. Azonareo amin'izay ny tiany tenenina? Nendreto ozy izy vao haingana, vao haingana de zao sahady. De nareo hanaiky an'izany. Raha saison zany zareo ny eo de ohatry ny ahoana nefa raha le Madagasikara tsika sy ny taranakitsika. An? Ohatry ny ahoana? Ohatry ny ahoana ny fiafarany? Azonareo? Différence entre an'ireto sy ny omaly fotsiny, ny an'ireto mivoaka daholo. Voilà, ny an'ireto mivoaka daholo. Ary ny an'ireto tsy naharitra 10 taona akory fa bonheur de efa hita. Voilà, tsy naharitra 10 taona akory ny an'ireto fa bonheur de efa hita. Nisy olona nitsoaka izany any Saint Denis, Saint Denis aiza io? Aty à France sa Saint Denis La Réunion? Dia izay izany tenen-dRavoninkazo ato amin'izay zavatra izay, marina zavatra teneniny. Mba eritreretinareo hoe olona vao omaly no tonga teo dia tonga dia manana 5 villas, dia manana milliard be, dia mandeha aller retour ohatry ny manao Analakely Ambohidratrimo manao France Paris. Ahoana nanekena an'izany? Voalohany indrindra, miala. Karana oligarque rehetra rehetra mafia. Miala nareo, miala. Mazava aminareo. Zay voatonona tao anatiny ry Kamis, ry Kofalidaya, zay voatonona rehetra rehetra mbola ho tononiko aminareo aho manaraka. Miala. Miala ao firenenay. Tsy mila, tsy mila. Aleonay lavitra miara-miasa amin'ny frantsay. Toy izay miara-miaritra miasa amin'olona mpambotra, mpamoaka volamena à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois. Fa tsy haiko hoe iza moa zany ataon'ity andrainandraina foza ty. Tena ny tena foza le dégage. Mba alaivo kely hoe zay ry Artina Young. Alaivo kely hoe zay renseignement zay azafady de alefaso MP aminah raha ohatra vao recoupé-ndry. Io le kala procureur narindra io ohatran'ny vazimba kely io le mpividy lehilahy, mpividy bandy kely. Siteny, docker teo tao an'inona ity? Ambodin'Isotry izay sa atao madinika? I Daya mpanao aferana téléphone. I Fanirisoa mpanao raquette tamin'ny mbola izy tany Madagasikara dia le nitsoaka taty iny. Zany ny mpitondra anareo zany. Hisy hiteny anah nareo nareo mpinamana taloha. Parce que je ne savais pas. Je ne savais pas qu'elle était comme ça. Tsy haiko. Hitanareo mbola nandokandoka anazy. Mais j'ai cru qu'elle est vraiment hoe à la hauteur le fitondrana. Alors c'était non. Andriamanitra tsy mampa tsy za raha hitanareo zao nga ny anao foana marina. Oui, ny anahy marina. Satria za mandinika vao manao zavatra. Hitanareo daholo ny preuve rehetrarehetra. Preuve teneniko sy tatatataiko anareo eto. Izy ihany mamoaka anazy avy eo. Tadidinareo zany nanao publication tozy izy aho hoe ay kosa de efa nampiditra carton a. Lasa izy se justifier tao anatin'ny live-ny hoe carton nisy meuble iny, nitondrana meuble iny ozy izy. C'est-à-dire nisy le carton fa tsy meuble tao anatiny fa milliard. Prouveny daholo ny zavatra rehetrarehetra. Manao publication hoe manana villa dimy hono izy, lasika lavendrana manao an'le manao commentaire, manenjika commentaire hoe za efa nanana trano talohan'ny maha ministra anahy. Mi-confirme izy fa misy le villa dimy. Io mipublieko anareo androany io ny havany manamarina zavatra rehetrarehetra teneniny. Resaka Ambohimalaza koa ohatran'izay. Zavatra rehetrarehetra teneniny de izy tompony ihany mi-confirme anazy amin'ny heverin'ny dondrona ohatranazy tsika. Heverin'ny vendrana ohatranazy tsika. Fa ho an'ilay olona miteny hoe. Ny zavatra tenenao nga voatery ho marina. Marina ny zavatra teneniko. Olona ohatranahy tsy ho be dia be, rara ny olona ohatranahy. Olona ohatranahy zay no mahatonga an'io hoe bonheur loyauté io. Satria ny loyal-ko mi-porter bonheur ho anahy, ho an'izay tsy mahafantatra, ho an'ilay dondrona. Satria tenitenena fotsiny hoe ah tokony malheur ny anaranao. Non, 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 non. Tsy malheur ny anarako, bonheur ny anarako. Manome bonheur anareo 2170 nareo nijery anahy omaly. Androany nareo nidina satria mbola tsy tena intéressant le zavatra androany. Mbola 1000 nareo nijery anahy teo, 1200. Bonheur ho anareo zany le omeko anareo. Bonheur ny anarako, pseudo-ako. Loyal ao anatin'le loyal nazahoako an'le bonheur, anampitako an'le izy aminareo. Raha olona loyal zany tsy mivadivadin-kevitra hoe androany maizina de rahampitso mazava. Non. Rehefa mazava de mazava hatramin'ny farany. Et je suis là. Je suis toujours là. Et za mbola tsy niala tamin'ity ligne de conduite-ko ty hatramin'izao. Fa tsy hoe ha nga zay teteneninao rehetra foana ny marina. Aa ten matoa za tonga eto mitady ny marina de mahita ny marina de ampahita ampahalalako ny Malagasy rehetra ny marina. Satria raha isa tsy afaka andeha hanao live aminareo any am-pigadrana, misy foana ny moyen nazahoana an'ireny nazahoana an'ireny inona ity izy? Ty aloha a. Zay. Za le madamo efa niteny hoe averina any ianao fa za miteny hoe aleo tsy averina intsony izy. Tsy Zay. Satria voilà. misy. Tsy IA io. Tsy intelligence artificielle io. Fa izy Daya mihitsy no mifampiantso amin'ny téléphone na-enregistré-ny Daya. Fa aza dondrona. IA IA inona? Ty indray an, appel. Nisy contrat zany fanaovanay Appel. tamin'ny rafozan-dahiny Eric atao hoe Gilot Zafera io. Io nefany an zanak'io vavy manambady ny rahalahin'i Daya, Eric ny anarany. Io Eric io an. Io an, tsy ianareo vendrana zany io. Feo an-dRaissa zany ka rehefa calme izy de feony ohatry na rehefa miresaka aminareo calme de rehefa ohatry ny zako misamboaravara aminareo mi-gronder eto amin'ity écran ty ohatran'izao de ohatran'izay io. Calme izy, détendu izy, calme ny nerf-ny de mi-calme ohatran'izany izy. Feony zany fa tsy ianareo zany. Eo tsisy an'izany hoe vonoinareo manao pompier lava ato nareo amin'ny ny havendrananareo. Tombontsoa iraisana ve reto olona Madagasikara? Mba tongavinareo saina. Tombontsoa iraisana ho an'ny fianakavianao, ho an'ny zanakao, ho an'ny taranakao, ho an'ny taninao indrindra indrindra. De nareo ve de manaiky zavatra ohatrin'ireny? Zay fotsiny zavatra teneniko anareo. Mba misia saina. Ny olona ange reto manangona milliard de avy eo izy mitsoaka de nareo ho aiza? Ho aiza nareo? Mahay miroky ia. Tokony mba mandinika nareo amin'izany zavatra zany. Fa tsy manao bête be fotsiny hoe aa olona mpandainga io Tahina io. Olona makorel io, olona mpitaiza antitra mpanasa vodin'antitra io, atao daholo izao fanaratsiana, za no efa depasseko izany fanaratsiana izany, depasseko izany fanaratsiana izany satria le hividianako an'itony fananako itony, volamenako itony, itony, le fanasako vodin'antitra sy fanasako vodin'ankizy aty, fanaovako an'izao akanjoko izao, ny fanaovako ny voloko, ny retraretra, Le fanasako vodin'antitra, tsy hitako ze mahamenatra anah an'izany. Miasa fa tsy manga, tsy mandeha maka milliard. Miasa fa tsy mandeha manao mafia, manao corruption. Fa zay indrindra manko hoe mahay miroky zany le IA. Satria vendrana manko ndry zareo. N'inon'inona fanaratsiana anareo anah eo. Ataovy ze tianareo hanaratsiana anah. Za angaha hiasa saina an'izany? Ny fantatro fotsiny hoe important aminareo aho matoa haratsianareo handanianareo fotoana sy energie mi-pub-publier an'i sariko, mi-pub-publier anah any ambadika any, manao commentaire anah any ambadika any. Dikan'izay tsy zakanareo aho. Tsy zaka, ah za tsy zakanareo zany koa kah. Ampifantariko anareo zany. Tsy zakanareo mihitsy ny ahako. Azonareo? Nareo mpanaratsiratsy anah. Zany. Io an, io ny patron be mpanome vola financement ndry Daya Le efa manana Eric. volamena satria manana manana patron Ekenareo zany zany. mpame financier vola hividianana anle volamena. Voilà. Eric io zany no mi-gener anle izy ambany. Ekenareo zany. I Daya sy procureur Narindra mihitsy no nandeha nanao négociation hoe avoaka ato amin'ny gadra ianao a, fa aza manonona ny anaran'ny procureur Narindra sy Daya. Procureur Narindra, abus de pouvoir, impunité corrompu, non corruption. Nefa procureur ndry. Tonga ndry dia miala tao. Ataonay ohatran'ny Fanirisoa koa ndry tonga dia miala tao. Fa sady ndry zany tena sady manao capture d'etat ianao a, no mbola manao abus de pouvoir. Tsisy droit à l'image nareo maka sary an-dRaissa. Normal nareo ho paopaina. Aleo nareo ho paopaina ihany. Ho paopaina nareo ka. Ho papain mihitsy nareo. Inona moa no nanagadranareo anazy any? Gadrainareo izy a! Tena ataonareo isolé izy any. Zao Mama Raissa a! Tsy irery ianao, tsy irery ianao fa misy an'i Tahina ianao ato. Tahina koa mbola mazan-doha pire noho ianao. Reny zavatra rehetrarehetra nataoko taloha reny a! Reny no atao hoe stratégie de communication afahana tonga amin'izao marina izao ry Mama Raissa. Aiza le i Gasikara zao? Le Gasikara ange zao asa ze inona ny ataony any na inona e. Makamaka sisiny izy amizao. Tsy miaro an'i Raissa izy fa mbola mandetika an'i Raissa ndray koa. Fa io an, n'inon'inona ka mbola misy fotoana hoa za eto. Ka mbola eo nareo ka hoe mbola manaonao foana hoe mamerina an'io Fanirisoa io. Te hamaranako an'ity live ity. Ry PM, ry Mamy Tiana Rajao iza izy teo? Iza ny anaran'iny teo? Rajaonarison. Dia le Michael Rakotonirina moa izy teo iny? Le PRRM. Miteny anareo aho fa raha mbola zany za fa zao koa misy olona ao a! Mody tsy miteny, mody mpivavaka be, mody hoe olon-dehibe antitra. Tsy izy izany zavatra olona teneniko izany fa ianao ry Christine Razanamahasoa, ianao no tena tête tête de liste an'ireo ianao fa mody hoe olon-dehibe ianao. Petraha ianao amin'ny maha olon-dehibe anao. Petraha ianao maha olon-dehibe anao. Tantine ny Dayakofali ianao, neveu anao PRRM. Ary neveu an'i PRRM ny Dayakofali. Siteny nareo samy avy any atsimo. Fanirisoa tafiditra anaty clan nareo. Ary Fanirisoa araka ny teniny. Raissa, efa aman-taonany no tafiditra tanatin'ny clan-ndreo ary izay no tena mahasosopory anah amin'ilay Fanirisoa satria nataony tohatra fiakarana fotsiny izay fa izay tsy nahafantatra n'inon'inona mihitsy. I Alban sy i procureur Narindra nefany an, An'i Ravatomanga. Semblant fotsiny izany an, le mody manenjika an-dRavatomanga ny exploiter-na ny mpitolona taty andafy taty ny diaspora fa ireo clan retraretra ireo efa manana tetika iray hafa ihany ary nazahoana vola tany an-dRavatomanga. Alefaso ry maman'izy telo mianadahy aminà le porofon-dry a! Le nampindraman-dry vola an'i Fanirisoa, alefaso aty aminà. Le tsy mbola naveriny. Donc reo efa clan efa ela reo. De ity Christine Razanamahasoa ity ramatoa be ity ny tena ao anatiny. Tsy sahinareo teneniny Christine Razanamahasoa satria raha voninkazo no miaro an'i Christine Razanamahasoa hoe miaraka mihaona matetika an'le président anay ity sy sisa. On s'en fout! Enao ao anatiny Christine Razanamahasoa. Olon-dehibe ianao, nefa ianao an, ianao ange tadidinay ianao procureur tany Fianarantsoa e, olona kidnappeur zao an mbola arovanao mpamono olona, adinonao nga reny? Ary ny tenin'ny député anankiray izay taminà an, ny antony niadivanao tamin'i Rajoelina resa-bola, satria ianao olona tia vola. Fa nga ianao raha olon-dehibe dia hoe tsisy tsinona hoe mody hoe mpivavabavaka dia hoe tsy tenenina. Tenenina ianao satria ianao no tena lohan'ireo, tête de liste ianao. Hypocrite ianao ramatoa be ty a! Eto za manao anao anao. Reny IST reny ange avy aminao reny passeport-n'i Kofali Daya reny e! Avy amin'iza ny passeport? Passeport diplomatique, fantatranareo fa tsy manana fonction publique izy amenareo passeport diplomatique, manao ze tianareo atao nareo. Tu es folle ny kindin-dreninao. Any ianao aloha. Mazava ary Fiffi no mivody. Aa reny fako reny tsipongo tsirairay rehefa avy eo dia any amin'ny poubelle any fa aza matahotra nareo. Zay, zay mikasika an'ilay Christine Razanamahasoa iny, tsy hoe olon-dehibe dia tsy tenenina, ah tsisy an'izany, tsisy, fa matoa milomano ao anatin'ireo tsy miteny dia complice, matoa ianao tsy miteny dia complice, hitanao tsara nataon'i Kofali Daya, tsy henon'ny tainao angaha io video an-dRaissa io, tsisy zavatra teneninao na kely arany. Hatraty andafy Fanirisoa no manao ny asanao. Zavatra tsisy idiran'i. I Fanirisoa, izy manao ny asanao. Tsisy hiarisia na kely arany. Protocole rehetra zéro. Hidirana ny transport, hidirana ny affaires étrangères, hidirana ny ministre de la justice moa zany de gros gros poisson gros poisson. Za nge teo efa niteny ry Dina e! Tsy maintsy miteny ratsy aho fa za tsy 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 hitsitsitsitsy olona hanao ampihimamba ny fireneko sy handeha hampijaly vahoaka malagasy. Zao re olona a! Raha voaverina ny villa dimy, alaina alaintsika ny harenandreo. Io tsy lava io, mandehana nareo am balançoire, de forceo ao balançoire, le tompony balançoire, ohatrinona isan-kerinandro nalain'i tsy lavy ato. Associé amin'io balançoire io. Ohatrinona isan-kerinandro. Tonga de vao hitanareo any iny tsy lavo iny tonga de ataovy any am-prison. Fa reo zavatra complice daholo ze zavatra rehetra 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 ka misy affaire na milliard de idirany iny zokin'i Fanirisoa iny sy Fanirisoa. Aa! Tena tsisy miteny an'ilay Christine Razanamahasoa mihitsy? Inona no irarahiko anazy? Izy ange matoa tsy miteny dia complice ao anatin'ny neveu-ny sy ny sy ny sy ny havany izy e! Ary mpihavana daholo zareo araka ny tenindreo ao. Tsisy irarahiko an'izany mihitsiny. Rehefa vantana aky de kary a. Matoa miray petsapetsa ao anatina refusation ohatran'io de rehefa vantana de kary. Rehefa tsy miteny de manaiky. Manaiky matoa tsy miteny, hozy izy miteny gasy zay. Ny balançoire, boîte de nuit ao Antananarivo ao, boîte de nuit, discothèque, je sais pas quoi, bar. Reraka eo fotsiny manoratra lava be eo a. Reraka manoratra lava be eo vao hitako dia tonga dia fafako any. Zany ary io ary. Io zao misy manamafy hoe Christine zany efa tay be hatramin'izay. Joko tsorika. Za tonga dia tsy tia an'iny ramatoa iny aho hatramin'izay e. Tsisy, tsy tiako iny ramatoa iny. Raha voninkazo moa mpiaro an'iny ato anaty réseaux sociaux ato fa raha za tsisy pitié amin'ny olona ohatran'iny aho. Ramatoa Fastona. Foza orana tsisy ilaina anazy. Ka zay, rehefa azontsika. Daholo ny bien mal acquis andreo ohatry ny nanaovandreo tamin'ny andron-dRajoelina ireny, Nepalais-tsika dia andao zaraina zaraina ho an'ny Malagasy rehetra rehetra, voalohany ny sosialim-bahoaka, sosialim-bahoaka mba tena hoe hidina ny PPN, mba hitanareo ny frais-na bus, hitanareo io io ampidirany an'i Poutine ao io ange tsy fantatrareo fa falifaly fotsiny nareo e, efa tanjon'io Siteny io ny hamotika an'i Madagasikara raha lafiny an'i Russe nareo, tadidionareo izay zavatra izay. Hitanareo izy tsy matoky an'i militaire vazaha io, ah gasy io, maka militaire an'i Russe izy satria tsy raharahiany ny militaire, militaire gasy fanambaniana izany, na ataoko hoe volany avy any am-paosiny arany, manana 4000 par mois nga izy, olona firy ny karamainy 4000 par mois, ny karamandreo, tsy maintsy volantsika ihany no ampameny andreo, satria fanambaniana ny militaire gasy. Ie, iny Daya iny mbola ananan'i Raissa 8 milliards. Omeo ka omeo volan'i Raissa ry Daya. Fa tsy tena zay olona illettré io, tsy tsisy BEPC, tsisy tsy nandeha troisième mandeha miseho mamingavinga ny firenena ohatran'io. Tandremo fotsiny hoa, tandremo fotsiny hoa, tandremo fotsiny mitsaotsaoka eo daholo fotsiny. Tandremo mitsaotsaoka eo fa hanaovako liste daholo nareo. Zay fotsiny. Ohatran'ny tena manaonao vinany an'le le firenena isaky ny manao izay tiana atao isaky ny mihetsika izao. Tsy izany ny fanarahana tamin'ny tolona, lasa ohatran'izany ny ataonareo rehefa tonga eo. Zay ny live-tsika androany aloha fa samy tsara daholo ho an'ny semaine manaraka a. Miandry ny information sasany aho dia avoakako aminareo miandalana eo ihany. Manao live eo, manao live foana vao mahita fotoana isan'andro isan'andro manao live. Harceler-ko ato ireo. Mi-harceler an-dRaissa any am-ponja any ireo. Tsy mety hanao an'ny tsy mety hanao an'ny négociation dia harceler-tsika ato konko ireo. Nenaha koa zany tiako tenenina a, rehefa tsy manaja an'le constitution a, tsy manaja an'le vahoaka malagasy a, dia tsy hajaiko koa nenaha, tsy hajaiko. Aleo samy hifanao ato, tsy hajaiko ka, tsy hajaiko mihitsiny. Hopahopaiko ary any rehefa mihetsika ny lohako, hopahopaiko any. Za nga averinareo fa nareo ilay manjely be any am-piangonana ireny. Any am-piangonana nareo manao an'izany fa tsy eto amin'ity écran ity a, dia tsy eto amin'ity devant ny écran ity. Za rehefa miresaka amin'ny olona, miresaka amin'ny olona normal dia normal fa raha vao miresaka fireneko a, tsy maintsy ohatran'izao en tension ohatran'izao a, na tiana na tsy tiana. Tsisy langolango anareo zany eo ry mafia a! Nareo karana mafia reo a! Miala any nareo, lasa nareo mandeha any. Mpambotry ny firenenay. Misaotra antsika daholo tsika dia samy tahin'Andriamanitra daholo a! Aza miasa saina amin'ilay mpanaratsy, aza miasa saina le rehefa mahita mpanao pompier fotsiny nareo hamono pompier dia samia nareo manao commentaire ao amin'ny sous commentaire-ny ao hoe inona moa izy ity contre avao zavatra teneniny fa mamily olona any amin'ny ratsy, mamily olona any amin'ny zavatra tsy izy. Ny zavatra marina foana ny antsika marina marina ihany. Hitantsika daholo ireny ny fahamarinana rehetra rehetra navoakan-dRaisa, navoakan'i Colonel Patrick, ny zavatra misy avy aty amina momba an'i Fanirisoa Ernaivo manao comportement tsy mety satria atao mihitsy izay hamotehana anah mba tsy hitenenako, ataony intimidation mba tsy hitenenako. Manomboka izao, tsisy aza rarahina izay fanaratsiana any. Midira foana anatin'ny fahitsiana, fahamarinana. Ny taranakareo jerena, tanindrazantsika jerena. Aza aza miraharaha an'izay fanaratsiana any fa fanaratsiana sisa ny ataon'ireny a, sy efa pardon efa voakarama ireny, voakaraman-dry zareo, voakarama Siteny a, voakarama Fanirisoa, voakaraman'i Daya ireny olona ireny. 10 000 personnes voakaramany ato anatin'ity Facebook ity. Ha! Siteny manana dette am Poutine ny financier ny propagande présidentielle-ny i Poutine ny financier ny présidentielle ah oui efa henoko io zay ny promesse miaraka am Russie tsy maintsy mi rembourser zay de nareo manaiky an'izany zavatra zany? Tsy mila manaiky an'izany zavatra zany nareo. Miala eo reo, miala eo reo, zay ihany. Efa fantatro efa ela zay zay tetika an'io Siteny io zay. Efa henoko efa ela. Nanakaramana an'i Wawa fotsiny an. Nanao propagande ny 3 milliards, 3 milliards. Normal be io, efa henoko io, olona tao amin'ny Wawa no namoaka an'io teny io. Hoe miara-niasa tamin'i Russie izy ary hamerina dette dia io ataony nataony izay nampiala an'i Rajoelina teo. Mandeha daholo ny sombisongy amin'izao hoe nanaovana tohatra fiakarana ilay Ambohimalaza fa mety ry zareo ihany namosavy an'ireny zaza ireny e. Amizay misy hanaratsiana anle vahoaka amizay a, amizay sady efa hoe tsy tia Rajoelina le olona de mbola atao ze tsy itiavanle olona an'i Rajoelina hiposiana anle tolona mba handraisana victoire, andeha hanaovana an'ireo volamena ireo hanoloana an'i volan'olona de io hanaovany contrat amin'i Poutine io. Non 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 non. Misy dikany Frantsa matoa tsy miaraka amin'ireo Russe ireo. Lazaiko anareo zany. Non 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 non. Bonne nuit Iandria. Zay an! Fa dradradradraintsika eto foana izay satria androany mety misy olona maheno dia rahampitso mety misy olona tsy maheno. Bonne nuit daholo nareo an, tafandrimandry a, de bonne semaine daholo nareo. Zay, manaraka indray.